Séminaire lehibe iarahanao fiangonana evangelika Saigny. Séminaire izay mitondra lohahevitra hoe ny andro efatra lehibe ny fiainana, les 4 piliers de la vie. Séminaire iresahantsika roa andro efatra lehibe ny fiainana, dia ny fiainana ara-panahy, ny fahasalamana, ny fitiavana ary ny ara-bola. Na tsara toy ny ahoana aza ny fototry ny fiainanao, mieritreritra ianao hanangana fiainana lehibe, hiakatra amin'ny avo ary androso andeha lavitra, mila manana pilier matanjaka ianao amin'ny fiainanao, ahafahanao mahazaka ireo pression rehetra, ireo vesatra rehetrarehetra, ary tonga anao hijoro foana ninona tafiotra, ninona zavatra mitranga, tsy miova, tsy mirodana, tsy mirava, androso foana ary atsara. Zany no anton'ity séminaire ity izay anova ny fiainanao. Tongava ary etsy amin'ny fiangonana evangelika Saigny eo amin'ny raikitra Siritsy Andohan'Alakely mandritra nyity volana marsa ity, isan-kalahady dia ny alahady fafito ny volana marsa, fa 4 faraiky miroapolo ary fa 9 ny volana marsa ho avy zao. Ny fotoana dia amin'ny 9 maraina, amin'ny 7 sasany, amin'ny 9 ary amin'ny 10 sasany, ny hariva kosa dia amin'ny 2 sy sasany. Séminaire izay azo antoka tanteraka fanova ny fiainantsika tsirairay avy izay anatrika izany. Tongava maro fa ny fiangonana Saigny dia misokatra ho andraitra ary tsy mba manavaka na iza na izy. Azo antoka tanteraka ny fiovan'ny fiainanao fa tsy mitory, tsy misy porofo izahay. Resaka kely tsika anio ny amin'ny hoe ampesao ny finoanao. Tsosoa toko 7 ka ny 2 sy ny 3. Tsosoa toko 7 ka ny 2 sy ny 3. Itsika aminaran'i Jesosy. Izy hoe ary nisy firenena 7 tamin'ny zanak'Israely tsy mbola nahazo lovany. Dia hoy Josoa tamin'ny zanak'Israely, mandra-pahoviana no hiahotrahoranareo tsy hiditra andovan'ny tany izay omeny Jehova Andriamanitry ny razanareo anareo. Mamela mba maki kely le 7 amin'ny Baiboly teny vahiny, amin'ilay teny gasy izy dia hoe ary hoy Josoa tamin'ny zanak'Israely, mandra-pahoviana no hiahotrahoranareo, izany hoe miahotrahotra, misalasala, tsy hiditra andovan'ny tany izay omeny Jehova Andriamanitry ny razanareo anareo. Fa izy amin'ny teny anglisy, and Joshua asked them, the Lord has given you the land. How long will you wait before you take it? Raha ataoko amin'ny teny gasy dia hoe Josoa nanontany azy ireo hoe ny tombo efa nanome anareo ny tany, mandra-pahoviana no hiandrasanareo tsy hakazy. Efa men'Andriamanitra antsika ny zavatra rehetra mba hifaliantsika ao amin'Andriamanitra, na ny fahasalamana izay ilayntsika, na fiadanana izay tadiavintsika, na fitsarana izay ilayntsika, na fanambinana ara-materialy izay ilayntsika, na fahendrena ihany koa, na tolotsaina, ny fanamasina, efa nomen'Andriamanitra ho antsika ny zavatra. Fa izay mandra-pahoviana ianao ny hiahotrahotra, hatramin'ny hoviana ianao no hiandro foana tsy hakazy. Ianao sisa ny andrasana. Romana toko 1:7. Romana toko 1:7. Fa amin'izany no anehoana fahamarinana avy amin'Andriamanitra avy amin'ny finoana sy ho amin'ny finoana, araka ny voasoratra hoe ny marina amin'ny finoana no velona, na hoe ny marina ho velon'ny finoana. Ozy hoe avy amin'izany ozy izy ny anehoana ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra avy amin'ny finoana ho amin'ny finoana, avy amin'ny finoana ho amin'ny finoana, from faith to faith ozy izy ny teny anglisy, mba araka soratra masina hoe ny marina dia ho velon'ny finoana. Rehefa mandeha ny fotoana dia ilay mpanatsika hiditra amin'ny système an'izao tontolo izao.
mba hahafahantsika mahazo zay velitsika tokony ho azo amin'ny fomba fanao zao tontolo zao zavatra zao ny zavatra mila avontsika isika olombelona dia mizara telo fanahy aina vatana reo anankitelo ireo dia miaina amina dimension anankitelo tontolo anankitelo misy ny tontolo ara-panahy zay tsy ny vatana ny makany fa ny fanahintsika misy koa ny tontolo ara-tsaina ary misy ny tontolo afi-tsapahitanana monde physique zay ny vatantsika no mifandray amin'izany dia ny tontolo hitamaso ety amin'ny tontolo hitamaso raha olona tsy mivavaka na hoe tsy mahafantatra resaka ara-panahy dia eritreretiny fa zay zavatra afi-tsapahitanana sy hitamaso ihany no marina tsy mitombona ary zay zavatra azo ny saina sy ny lojika eritreretina sy ekena ro mitombona fa tsy mino zava-panahy izy amin'ny resaka fivavaha na resaka fanompo-tsampy dia anganongano fa tsisy mitombona izy roa aminy tsy misy ny devoly ary tsy misy Andriamanitra satria ety amin'ny tontolo hitamaso ihany izy miaina ary eritreretiny fa io ihany misy non mizara telo tsika ary mizara telo ny tontolo hitamaso ny tontolo tsy hitamaso sy ny tontolo ara-tsaina azonao ve aloha ohatra eo zavatra isahako enao amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao dia tadio fa fanahy ianao zay misy aina fa mipetraka fotsiny ao anaty vatana ity vatana ity no ahafahanao mihetsika ety ambonin'ny tany fa ny fotoana miala ao anatin'ny vatana ny fanahinao miaraka miaina dia miverina vovoka zay antsoiny olona hoe maty ianao ny tena marina tsy maty ianao fa tapitra fotsiny iananao tety fa mbola mitoy miaina ianao na ianao makany amin'ny elo na ianao makany amin'Andriamanitra ny maty anie tsy maty fa tonga amin'ny tenin'Andriamanitra hoe nitsahatra fotsiny tamin'izay ny sasarana izy ny asany manaraka azy dika zay mbola mitoy ny tantara fa le nataony tety no mitsahatra satria niala tamin'le zavatra na antsoina hoe vatana nampifandray aminy amin'le tety izy dika zany ety ny vatana ny ifandraisantsika fa saingy ety ambony tany tsy resaka hitamaso fotsiny fa ty tontolo hitamaso ity dia feheziny tontolo tsy hitamaso disy ty atsika loatra Andriamanitra ka nanome atsika ny fanahiny ny heriny ny teniny ary indrindrindrindra koa ny finony tadio fa tsy finon'olombelona io ananatsika io fa finoana avy amin'ny tenin'Andriamanitra ny teny zay ninotsika men'Andriamanitra ny fahasoavantsika hino iny finoana iny tsy finoana avy anatin'ny saintsika fa fahasoavana avy amin'Andriamanitra no nanomezany atsika ny finony ary finoanao io mahafindra tendrombohatra ifinoanao io afaka mitena tendrombohatra mianjera ny ranomasina ifinoanao io afaka manangana maty ifinoanao io afaka manasitrana ny marary ifinoanao io afaka mamorona mihitsy zay zavatra tianao hoforonina ifinoanao io afaka misitona arena ifinoanao io afaka havitanao ny zavatra rehetra tianao hovitaina satria an'Andriamanitra io nomeny anao io fa anjarako sy anjaranao no mampitombo azy ary ny finoana dia tsy zavatra avy amin'ny saina ny finoana koa tsy zavatra avy amin'ny vatana ny finoana dia zava-panahy aza finoana zay no iaina atsika ty an-tany fa ny marina dia ho velony finoana amin'ny taontsika mieritreritra fotsiny fa ara-tsaina be ny fiainana dia ho voasito ny système an'izao tontolo zao atsika zay ho resantsika kelikely fotsiny androany fa tsy fotoana n'izany tsoa zao fa fotoana zao ivelomana amin'ny finoana mandra-pahovina no iaohatraohatra na hisalasala na hiandry ianao akalefa anao aloha tsika maky tantara ao amin'ny filazantsara n'izao no toko fahinina andiny fadimy sy fahinina mamelahy teny aminao mandra-pahitanao ale andiny tsoratra masina fa ny finoana dia fiainana io ny oloko marina dia velo ny finoana fiainana io style de vie io fa tsy hoe zavatra ampiasaiko androany ohatry ny kiraro na ohatry ny akanjo dia manaraka anay rehefa avy sasana nampasoana dia anaovako fandroanday fiainana isan'andro io tsy isaky ny événement anankiray isan'andro roviana zavady isan'andro fiainana isan'andro style de vie iainana isan'andro ny jentilisa dia manana style de vie samy manany azy ny olona
fa mamelahy teny anao isika zanak'andriamanitra koa manana ny fomba eny atsika amin'ny fotoantsika manaraka ny règle de jeu zao tontolo zao dia hijalitsika atao tahaka ny tsy nanao nininona ao antsika andriamanitra satria ao amin'andriamanitra tsy maintsy amin'ny finoana ny velomana sy azahoana izay rehetra ilaina tsy maintsy manomboka amin'ny fanahy zay ivelomana ao amin'ny finoana zay ihany nafanao mahita vokatra akoatray reraka eo ianao mety hiteny tahaka an'izay tenisiny hoe samy fivavahana zany lavage de cerveau fotsiny zany fandemetsaina fotsiny zany sisy an'izany ranga mangorombolam-bahoaka fotsiny ny paster eny aiza koa nisy an'izany sy nama mahita tenenina be mihitsy ny sasany normal raha mahita teneny satria tsy azo izany sady tsy fantany satria tsy aty amin'ny tontolo ara-tsainy tsika no mifonctionne fa ao amin'ny fanahy amin'ny alalan'ny finoana dia anao mieritreritra fa nitanjaky ny zanak'Israely na nisandrina nazahoan'ny tany kanana zao voalaza baiboly sady mazava tsy nisandrina nazahoan'ny tany ary tsy nisabana nefa mamelahy teny anao niady ange izy tao e nampiasa sabatra izy tao e nampiasa nisandrina izy tao e nefa ho ny baiboly tsy nisabany na nisandrina nazahoan'ny tany fa ny famira ampiratanytavanao satria efa sitrakao izy nahoana izy nakasitran'andriamanitra satria nino izy zay finono zay nafahana azo ny tany fa tsy sandrina sabatra raha ny abeany kananita raha nifidy ny jeriko tamin'ny fotoanandro dia manda be nihidy sarotra hidirana tsy vita ny sandry raha o zanak'Israely nivoaka avy any Egypta tsy izy fitaovam-piadinina avy namaky 7 taona tany anefitra tsy possible ho azy ny androdana io tambo io fa finoana nafahana androdana an'io dia nanodidinany azy impito indray mandeha isan'andro ary tamin'ny andro fahafito dia nididininy impito dia nirodana zany dia niditra izy finoana ny adivany tsy nisandry nampandraisy azy fa ny finoana aza ifakasitan'andriamanitra teo amin'izay noho ny amin'ny finoana no nahazahoany tany io ilainao io mamelahy teny anao tsy nivolanao ny azahoanao an'io tsy nisandrinao tsy satria be diplôme ianao ny finoanao ny andrasan'io zavatra eo Jaona toko 4:5 sy 9 zao lazainy ary Jesosy nanompo ny masony ka nahita fa nizy vahoaka betsaka nanantona azy toy izy tamin'ny Filipo aizy nividianantsika mofo hohanin'ireo izany no nataony mba hizaha toetra azy fa izy nalala ihany izay efa hataony tonga anatin'ny Jesosy vahoaka be ary io tsy vahoaka be amanjatony fanarivony teo Jesosy aizy nahitana vola hividianana mofo an'ireo zay zany le ty amin'izao tontolo zao zay le fisainina hoe vao misy besoin dia aiza ny vola vao misy vision dia aiza ny vola vao misy problème dia iza ny olo-patatry na aiza vola zay fontsika raha olombelona toy izy zany nylazay ny izaha mitoetra azy ino atao hoe mizaha toetra be da be ny fanampianariko anao Filipo be da be nampianariko anareo 12 lako le ataoko efa fantatro fa ona amin'izay ny hevitrareo dia hoe nandeha ny fahafito Filipo namaly azy hoe na dia mofidina denari ronjato azy hitanao le réflexe tsy ampy azy rehetra hananany kely avy amin'ny baiboly version teny anglisy izy dia zao ny teneny hoe Philip answered him it would take more than half a year's wages to buy enough bread for each one to have a bite raha toko amin'ny teny gasy dia hoe ary Filipo namaly azy hoe tena mbola mihoatra ny totaly ny karama mandritry ny atsasaky ny taona zay vao mety afaka azo sombo mofo kely ndray mandrapaka isan'olona zany hoe atotaly ny karaman'ny olona anankiray zay kadra ao anatin'ny atsasa-taona tsikitihany dia iny ny vidiana mofo kanefa ny zavatra hitranga dia zao mandrapaka kely indray mandeha avy zay ihany ny anjarany ny raisonnement en Filipo vao nanontaniana rehefa nitestena izy toy izy hoe aiza ny vola mety ny men'Andriamanitra faniriana tsara ianao satria Andriamanitra rehefa miasa dia manomboka amin'ny faniriana ao anatsika hoy ny baiboly hoe izy miasa na amin'ny fikasana na amin'ny fanaovana ametrahany fikasana tsara ao anatinao ohatra anangana trano anao raharaha hividy fiara andeha ho any ampitan-dranomasina ampianatra zanakao amin'ny sekoly tsara
anangana orinasa vaovao tsy fantotra mety feny fandriana tsara anatonao azy favaka amin'izay anao abdoso ny tombo de ahoana ny azahoanao azy de zao foana ny avalitsika raha omenao zao million de vita eo raha misonitra kely 50% karamako de manangona kely mandritra ny tapataonako de manana fo etsehanako zany n'olona zay ny izaha ny toetra azy misy taon'Andriamanitra tsy henonao manontany ianao mivantana fa nitrangan-javatra no avelany anontany ianao e ahoana io sy ve na karaha mahery taona ry mampianito fozy nefa ny baiboly hoe izy efa mahalala ny ataony satria Jesosy tsy manao zavatra ohatra ny fanao zao tontolo zao zavatra ka isaky ny misy besoin na zavatra ilaina de vola foana ny réflexe sendra manjery kely nomosany resadresaka tamina fahita lavitra anankiray tamina mpanompon'Andriamanitra de o le mpanontany azy hoe nareo moa zany rakitra ny ivelomanareo de namaly le mpanompon'Andriamanitra hoe tsy rakitra ny ivelomanay fa Andriamanitra mamelona anay betsaka amin'ny olona ny tsy matakatra n'izany zavatra zany mieritreritra ny olona fa tsy maintsy vola ny ivelomana nga tsy tadidinao ny tantara atao anaty baiboly rehefa tonga ny mosary de ny rahan'Andriamanitra Eli voalohany nakeny amorony rano ny kerita tsisy volo zany na nkely ary de ny rano goaika anatitra mofo sikena ho azy isan'andro to tahaka ny biby olona le goaika fa misaina fa avy zany nefa goaika tsy biby olona de ino nanatitra hena sady nanatitra mofo isan'andro mety ny tafaresaka ny misy angamba Eli tonga ianao am'sona petsaka rehefa aveo indray tonga avy isan'andro mandra-paharitra ny renirano ritra ny renirano tozy Andriamanitra mandana makanjera fata fa misy vehivavy mananteny efa nididiko amelanao tonga tany izy raha vehivavy amin'io hitsipona kitay anamboatra mofo hoaniny indre mandeha de ho faty izy mianaka dika zany tsisy tsonao ary tsisy azo atao am'le fotoana farany zay fa eritreretana ionana amin'ny fahafatesany no tonga ny fahamangin'Andriamanitra de izy le manamboara mofo araky ny teninao de omeo ala mandra-pilatsaky ny orana de tsy netiritra ny koba ary tsy netiritra ny deloilo misy idirany vola ve zany fa rehefa manao fisainana jentilisa be mihitsy ianao de Filipo faharoa ianao aizy nahitana vola amidy an'izany izy efa mahalala ny ataony ny finoanao andrasana mandra-pahoviana ianao ny ohatra zany mahagaga amin'ny réflexe ny Filipo nge tampotampoka teo izy tonga de ampifandraisiny amin'ny fotoana sy ny vola ny zavatra resan'Andriamanitra mila embolana ary mila karaha matsasa taona ohatra tsika e tena mila manangona misimisy aloha mila asa anakiroa na telo fanampiny aloha mila mivarotra ny titity aloha zay vao possible raha Filipo ny andrasana efa maro ny nalevina neny Jesosy sao sao rovina ny olona tsika ny anay zanak'Andriamanitra ihany fa te lasa miaina ohatra n'izao tontolo zao tsika ny marina de ho velo ny finoany aza de mora influencen'ny olona sy ny fanakanan'ny olona sy ny filatsitraka aman'olona sy ny resak'olona tsy ny olona n'Andriamanitra ao ny olona tsy mahavitanao Jesosy ny mahavitanao efa mihinanao ny fisainany na ny fomba iainany sy anaovany zavana de tsy inona fa ny teniny hatramin'ireo ventsika ny anorona ny fiainantsika ambony fasika zay mety rava ry-po andriky de tsy inona fa ny fisain'olombelona fotoana zao iorenantsika amin'le vato lambo velona de amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny finoana fa tsy amin'ny système an'izao tontolo zao sahirany ao ianao hiady mivady lava hifamy médecine foana hifady hanina forcé
fotoana zao ny marina mila velona amin'ny finoana. Tanao ny zavatra tedaviny devoly dia ianao iaina tahaka an'izao tontolo izao. Hiditra ao anatin'ny systemany. Misy projet anankiray ndao hitrosa. Sy namana sy ny namana. Andao anao antiky tahaka ty ta. Fotoana, vola, zay vao mety ozy ny teny Filipo hoe mety mbola tsy ampy fa mihoatra ny karaha matsasaky ny atsasa-taona vao mety azo sombony kely. Zany hoe le karaha matsasa-taona tsy ampy fa rehefa mba samy mandrapaka aloha dia maiza miona. Ary maro ampeniny ohatran'izany. Tsy fotoana n'izany tsony zao. Tiany devolitsika iaina ohatran'izany. Iaina amin'ny systemany. Iaina amin'ny fomba fanaovany zavatra. Mandapatonga anao esclave ny trosa. Lasa daholo ny trano, lasa ny tany, lasa daholo hatramin'ny frigidaire, ny fandriana toriana sisa tsy lasa. Izy amin'ny ompino fa tsy miaina amin'ny finoana. Mamelahy teny anao amin'ny fotoana ny finoanao tsy ampiasainao dia maty. Ahoana zavady? Séminaire lehibe iarahanao amin'ny fiangonana evangelika Saigny. Séminaire izay mitondra lohahevitra hoe ny andro efatra lehiben'ny fiainana, les 4 piliers de la vie. Séminaire iresahantsika ireo andro efatra lehiben'ny fiainana dia ny fiainana ara-panahy, ny fahasalamana, ny fitiavana ary ny ara-bola. Na tsara toy ny ahoana aza ny fototry ny fiainanao, mieritreritra ianao hanangana fiainana lehibe, hiakatra amin'ny avo ary androso andeha lavitra, mila manana pilier matanjaka ianao amin'ny fiainanao. Ahafahanao mahazaka ireo pression rehetra, ireo vesatra rehetrarehetra ary tonga anao hijoro foana ninona ny natafiotra, ninona zavatra mitranga, tsy miova, tsy mirodana, tsy mirava, androso foana ary atsara. Zany no anton'ity séminaire ity izay anova ny fiainanao. Tongava ary etsy amin'ny fiangonana evangelika Saigny eo amin'ny raikitra Siritsy Andohanalakely mandritra nyity volana marsa ity. Isan-kalahady dia ny alahady fa 7 ny volana marsa, fa 14, fa 20 ary fa 20 ny volana marsa ho avy zao. Ny fotoana dia amin'ny 9 maraina, amin'ny 7 ora sasany, amin'ny 7 ora ary amin'ny 10 ora sasany. Ny hariva kosa dia amin'ny 2 ora sy sasany. Séminaire izay azo antoka tanteraka fanova ny fiainantsika tsirairay avy izay anatrika izany. Tongava maro fa ny fiangonana Saigny dia misokatra ho andraitra ary tsy mba manavaka na izy. Azo antoka tanteraka ny fiovan'ny fiainanao fa tsy mitory, tsy misy porofo izay.